Naneho hevitra indrindra momba iny fanovana governemanta iny ny mpisolovava rakotosan aja izay efa CST ihany koa teo aloha nilaza ny tenany fa tsy afa-po amin'ny fanovana governemanta ny tenany vola ravoavy sy tsira kotoarison. Raha mbola tsy ny mesorona ireo ministra voakasika ny raharaha Claudine Razaimamonjy dia midika hoe ny maître Rakotosan Aja fa mbola vonona iady amin'ny kolokolo ny mpitondra. Tsy mbola vonona iady amin'ny kolokolo izany ny governemanta amin'ny mafana satria ny kolokolo hita mihitsy amin'izao fotoana izao dia teo amin'ny resaka dossier ny Claudine, resaka dossier ny terrain de centralisation fa tant que mbola tsy misy miova ministre de ville. Ministre de centralisation, ministre de l'Intérieur, ministre de Justice, ministre de Fatadamana, c'est un ministre de l'autre problème, ma tatouage. Donc, si vous la voulez, nous sommes actifs, nous sommes le gouvernement, si nous sommes à Foutinien, nous sommes à Foutinien, nous sommes à Tsy manova ninoninona amin'ny fatokisana ny governemanta ny fanovana no entina tamin'ny governemanta mafaly solon'andrasana hoy hatrany maître Rakotosan Aja nanamafy ny fanambarany ny tokony andraisan'ny solomavam-bahoaka andraikitra ity mpisolovavy ity izay mpikambana teo anivon'ny CST teo aloha. Momba ny governemanta izay hitantsika ankehitriny fa en perte de légitimité ny governemanta. Eto izany dia mindrana ny teniny zareo tao amin'ny ONU tamin'ny herintaona hoe anjaranareo ao amin'ny assemblée ny manao ny asanareo misy ilay atao article 103 constitution miresaka momba vote de motion de censure raha tsy anao ara ny assemblée manao an'io vote de motion de censure io misy ankehitriny ny atao hoe perte de légitimité mahazo mandray fepetra ny gouvernement tamin'ny article 101 constitution milaza fa hoe afaka manao question de confiance a gouvernement 8 ora raha anana vahoaka fatokisana izy na tsy anana vahoaka fatokisana. Nosoritany maître Rakotosan Aja fa betsaka ny tsy fanalandalana misy tao anatin'ny raharaha Claudine Razaimamonjy nambarany fa tsy voajany ny andininy fa 5/30 amin'ny lalam-panorenana izay milaza fa tokony ho tsy miandany ny sampanaram-panjakana. Eo ihany koa ny andininy fa 7/50 izay milaza fa tokony anjaran'ny premier ministra no manara-maso ny fanatanterahana.